فوالي بيتم راديو أكتيف يسكن الأسنان يترى مزوما أمر بفنور ستيما بفنور ميتش فاميرينا يسكن من النور الريف Besoin d'infos, un CIV radio. Ny fotoanan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny radio antsiva tompoko lasy tompoko vavy omenanao avetrany ireo lohateny voasakana tsy afaka niditra tetsy amin'ny macro beoririka ireo vehivavy avy amin'ny antokotima ny kasankalaza ny andron'ny vehivavy androany fa maraina dia efa feno mpitandro ny filaminana teny antoerana manana anjara toerana amin'ny fampandrosoana ny firenena ny vehivavy hoy Ramatoa Mialy Rajoelina nandritra ny fankalazana tetsy amin'ny kianja ny barema masina mitombo ny filan'ny sehatra tsy miankina famatsiana rabola eny amin'ireo banky ara-barotra ny fanjifana ihany anefa no tena kamaroan'izany fa tsy ho an'ny famokarana hoy ny pay toekarena foana avokoa ny filazana loza momba ny rivodoza miamana lavitra ny madagasikara hatrany ilay rivodoza fredy any amin'ny manodidina ny 1.7 kilometatra andrefa ny distrikan'ny morombe no misy ny fohibeny Alarbi, valo martsa, taona telo amby roapolo sy roa arivo, anterina ny araba tompo klasy tompoko vavy, ary asaina ihany koa ianao anaraka ny vaovao, eto amin'ny radio antsiva kenin'andry, no etsy amin'ny lafiny ara-teknika, miaraka amin'ny tojora Andriamalala, haingo malala Natalia, faliajany ihany kosa no miaraka nolotra ny vaovao, omialoha izay dia anaraka ny fandalinana isika. Fandalinana Ray nao misakina toandro, mialoha fampalalam-baovao, fandalinana trangam-piarahamonina, sosialy, tokarena politika, iarahana amin'ny anikiray herimanana sy Michel Valmire. Eny ry tompilasy tombavy manantitra ny araba ho antsika rehetra manaraka ny radio antsivo ny fandalinana moa izao no arahantsika andalina isika makasika ny tontolo ny geopolitika amin'nyity atoandro ity anikiray herimanana mialohan'izany miarabanao ihany koa amin'ny mahandro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy amin'nyity androany ity miaraba ihany koa tsika ho an'ireo andriambavilanitra rehetra zany noho izao andro izao a na dia mbola ao anatina hoe tsy mipetraka mazava raha le toena hoe inona marina moa ny andron'izany valomarsa zany miarabanao anikiray herimanana miarabanao ary Michel Ranalbera dia miaraba ny mpiaino antsika rehetra manaraka ny fandalinana amin'nyity atoandro ity Androny valomarsa tokoa androany ary dia manome asina isika an'ireo andriambavilanitra rehetra moa izany na aiza na aiza toerana misy azy ireo isika koa mampahery amin'ny adidy sy andraikitra rehetra izay raisin'izy ireo na ao amin'ny tokantrano na eto amin'ny firenena efa niresaka mikasikasy ity isika Michel Albert tamin'ny alatsinainy ary mba maniry tokoa isika amin'ny fotoana tahaka an'izao mba hisatrany ny jerytotika atao momba ny hoe zon'ny vehivavy malagasy satria andro iraisam-pirenena momba ny zon'ny vehivavy moa ny valomarsa mba liana tokoa isika Michel Albert fantatra izao ny hoe tafiditra an-tsekoly daholo ve ohatra ny ankizy vavy sa mbola misy sakana na ara-piarahamonina na ara-ponoana ve ohatra na noho ny fahasairanana atorak'izany koa Michel Albert mba tsara ny hijerena manokana an'ireo vehivavy izany mba manana toetena hafa kokoa izany hoe ny manana ny toetena varira ohatra satria dia mitanitaina lava izy ireo a eo amin'ny sehatry ny fandriam-pahalemana anisan'ny jerytotika tokony ho atao izany Michel Albert ary resantsika amin'izao hoe andro ny valomarsa izao a fotoana izay anamariana moa iraisam-pirenena izany hoe andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy izany etsakilan'izay a mitoetrany raharaham-pirenena ary resaka geopolitika ho ianao Michel Albert any maramarina kokoa iresaka mihitsy isika ny fifandraisana amin'ny la frantsa satria ho maly moa isika ny resaka teto momba ny adhevitra mandeha amin'ny hoe fanana ny filoham-pirenena andry rajoelina zom-pirenena frantsay a marina ve sa diso efa nitondra mikasika an'izay isika omaly
Arefa nambakatsika koa ho malaton farany programa zany dia ho avy eto Madagasikara any amin'ny farany volana aprilia ary mandritra ny 24 ramonja ny ministry ny rarambainy frantsay Ramatoa Catherine Colonna raha nambaran'ireo haino manjery vahiny moa miresaka ny dian'izany Ramatoa Catherine Colonna zany dia momba ny rarany nosy malagasy eo koa ny momba ireo teratany frantsay izay voatazona eny Tsiafa no ny rarany Apollo 120 no antondiany akoatra ny fitokanana ny tetikasany AFD mazava loatra moa izany amin'ny fitsidiana diplomaty na ministra tahaka izao antitsika ambara Michel Albert mazava loatra fa misy anton lehibe foana ny fahatongavan'ny delegasiona frantsay eto Madagasikara na aty Afrika na amin'ny firenena samihafa fa tsy mandeha ho azy mihitsy satria any amin'ny iray alina kilometatra ve andehanana ho any amina firenena anankiray tsy hijerena ny tombontsoa na ny mety ho vokatrany indrindra moa fa ministry ny rarambahiny no resaka eto dia misy dikany tokoa amin'ny diplomasia frantsay zany amin'ny ankapeny tsara koa ny mampatsialo Michel Albert fa tamin'ny taona 2020 dia efa tonga teto Madagasikara koa ny ministry ny rarambahiny frantsay teo aloha Jean-Yves Le Drian ary tamin'ny fotoana io dia nanolotra vola izany hoe famatsimbola moa izany efapolo sy roanjato tapitrisa euro voalaza moa fa anampiana ny drafitra fanandratana ny Madagasikara na ny POM tonga daholo ve ny vola tanteraka ve ny fampanantenana sy ireo tetikasa iray izay amin'ny fanontaniana Michel Albert fa tsy azo atonoana koa fa tao anatin'ny adevitra be momba ireo nosy malagasy isika tamin'izany fotoana izany ary tamin'ny fotoana io no nanatanterany ity ministra ity ny diany teto Madagasikara tsara foana koa ny milaza satria tantara koa dia azo tokony adonoana talohan'io ny 23 oktobra 2020 no tonga tany amin'ny nosy malagasy ny filoha frantsay Emmanuel Macron ary nilazany moa tsy tahotra tsy henatra any amin'ny hoe eto frantsa isika ici c'est la France moron-dranomasina mahafinaritra be ny aty ho Emmanuel Macron tamin'ny mpanao gazety tamin'ny fotoana io tsatsy amin'ny nosy La Réunion sy Mayotiany moa izay notsidihany tamin'izany fotoana izany nangataka azy mba hitsidika satria nitaraina be ny olona amin'ny fiakaran'ny fitim-piainana dia nilaza izy fa tsy ao amin'ireo nosy ireo ihany no antsoina hoe frantsa fa etokoa ho izy rehefa tonga atao amin'ny nosy malagasy izy a etokoa no atao hoe frantsa ici c'est la France tsara foana ny mampatsiahana izany Michel Albert satria miresaka ny vanim-potoana samihafa isika hoe atraiza marina ny atao hoe teniny fanomezana sy teniny nomena miaraka amin'ireto mpitondra frantsay reto satria volana fitsimonja talohany io izany hoe ny volana mea no nitaky mivanta nampahaibe maso tamin'ny Emmanuel Macron ny filoha malagasy Andry Rajoelina efa noresantsika omaly izany Michel Albert ary noresana mihitsy rehefa samy nanao fanambarana ny rotota fa Andriamatoa Andry Rajoelina dia nitaky mazava ireo nosy malagasy tamin'ny filoha frantsay ary nilaza izy fa tsy tokony hisy intsony ny antsoina hoe fifampirarahana mikasika andreo nosy malagasy dia hitantsika amin'izany Michel Albert raha ny ataoko hoe vanim-potoana izay nambarako teo fa volana oktobra tamin'ny taona io dia efa nivadika sady ny rasa satria nilaza indray izany Emmanuel Macron fa eto frantsa isika ici c'est la France tany amin'ny nosy malagasy ary hatramin'izay ka hatramin'izao Michel Albert mbola manamafy foana ny frantsay ny ambasadoro vaovao eto Madagasikara moa voaingana no nilaza tamin'ny heritaona fa dia fifanarahana ara-siantifika fiarovana ny zava-boary sy ny tontolo iainana no azo ekena ho fiara-miasa Madagasikara momba ny nosy malagasy izany hoe mbola lavy ny frantsa hatramin'isika miteny izao a ny mahafananantsika nyreto nosy malagasy ireto a na dia nilaza aza moa ty ambasadoro vaovao ity fa tena ho tanterahana tokoa ny dinika ny fanoizana ny dinika eo amin'ny rotonta amin'ny alalan'ilay voamiraraisana Madagasikara sy frantsa tamin'ny heritaona zao Michel Albert nambara fa ny volana oktobra novambra ilay fifampidiniana dia sy tanteraka moa ilay izy ary somary ny lefitra kely Madagasikara hoe vokatry ny fanapaha-kevitra mbola mila diniana tsara avy ety amintsika no tsy natanteraka ny dinika
efa vonona ve tsika amintsika miteny zao izany Michel Albert raha hoafety ity ramatoa diplomaty ministry ny rarambainy frantsay ity inona indray no ambarany ho fantatra aorian' izay ve rofina marina ny fifampitoniana ary fampitoniana inona moa izany ilay mbola tokony atao satria hatramin'izao izany Michel Albert mbola mifanipaka be ny hevitra momba iretinosy malagasy ireto ary ny tena tiantsika ambara somary maikamaika mihitsika amin'ny raharaha io Michel Albert satria rehefa nambara teo hoe tonga teto ilay ministre ny rarambainy frantsay Jean-Yves Le Drian dia nanolotra fa matsimbola 70 tapitrisa euro tamin'ny fotoana izay natongafany teto anatanterana ny PEM dia mbiaisintsika amin'izao fotoana izao manaisika fa sao tahaka ny teo aloha ihany ho avindray ny fanomezana vola fa matsimbola ny Madagasikara izany hoe tapimaso mikasika ny raharaha ny nosy malagasy ny trosa moa izany no tena ambarantsika amin'izany sady mitroza isika fananantsika mbola tsy miverina amintsika dia sanatriavana ve Michel Albert ho tankina eo indray izany ho tankina tanteraka ny fahazahoantsika ny nosy malagasy izay fantatra fa tena antsika madiodio ny nosy ny resaka trosa moa ny kerery manana dia ny antsika ihany no ampitrosanantsika izany hoe ny fanana miainga eto amintsika ihany no averina ampibabena ao anatintsika mba handoavantsika sandany ary ho averintsika any amin'ny la frantsa izany hoe karazana fanadiovana vola ihany aloha izany no ataon'ny frantsay satria ny miresaka frantsay isika satria voalaza fa dia ny 80% ny tetikasa rehetra eto Madagasikara dia saika amin'ny frantsay avokoa ary ny AFD na ny agence française pour le développement ity dia andrangaranga indray matoa arangaranga izy io any Ankerery Manana dia io moa no atao aty anoloana indrindra mba hahafahana manampina tanteraka ny raharaha mba tsy hijery lavitra ny amin'ny hoe fitakiana rehefa ny volana atao amin'ny sesika mialoha dia mitsahatra daholo no mety ho fitakiana na izay mety ho antony hafa satria io zavatra io izany dia miankina amin'ny vola daholo satria tahaka ny nataony ireo rehetrarehetra tany aloha dia mbola mieritreritra ihany fa isika aloha dia mbola jamba ny vola ny firenentsika ka natrosa miavosa aza izay mbola babeny ny taranaka faramandimby dia tsy mampaninina antsika foana ny mitrosa izany ny frantsay nefa etsakelany tsy manana fahavononana na finiavana mihitsy iresaka nyity nosy malagasy manodidiny ity azavady na indrindrindrindra mba manana eritreritra ny hoe andeha tokoa amerina n'izany nosy malagasy manodidina izany mbola hafa dia hafa mihitsy ny fomba fisainana frantsay rehefa miainga matsy tamin'ireo rehetra nentinao teo any Ankerery Manana fa adininao tokoa Véronique Volant ilay ambassador frantsay ny asa sinoana teto Madagasikara tetsy amin'ny tokotaniny lapanytanàna na Antananarivo no tantanany Ramatoa Lalaora Valomanana tamin'izany fotoanandro izany no nilazany fa any la frantsa ireto nosy malagasy manodidina ireto dia rehefa tao tokoa moa izany ny tena ady hevitra dia ny amin'ny hoe rano lojika ny resahana ny any amin'nyray alina kilometatra ve no tompony tany satria sany aty amin'ny manakaiky an'izany tany izany raha ny famaritana moa ara-toekarena dia toena any Madagasikara mihitsy izy ireo saingy noho ny fifanarahana izay nataony ireo mpitondra tany aloha tany dia napetraka ny hoe coopération français na ny fiaraha-miasa dia notazomina ho an'ny la frantsa aloha ireto nosy malagasy manodidina ireto rehefa tonga ny taona 8/57 sy ny taona 8/57 fa kosa dia navelona ao amin'ny malagasy aloha i Madagasikara lehibe ilay tanybe fa nosy malagasy manodidina dia notazomin'ny frantsa ao no tena mirakitra ny arena mantsy any Ankerery Manana ary io no tena mamelona ny la frantsa amin'ny ankapobeny ka tsy fony mihitsy ny fahatongavany Ramatoa Catherine Colonna eto Madagasikara any amin'ny faraparan'ny volana aprily dia midika zavatra betsaka izany fa ity moa no atao eo amin'ny lohaindrindra ny resaka famatsiam-bola ny AFD sy ny hoe mety ho fiaraha-miasa fa tsy tongatonga ho azy akory ny olona tahaka an'ireny rehefa miditra amina firenena ho tahaka an'izao satria ny diplomasia eo amin'ny la frantsa ny tena lehibe indrindra raha azo adika ry ity ministera ray ity izany hoe Quai d'Orsay dia azo lazaina fa hoe ao no mirakitra ny tsiambaratelo sy ny fombafomba atao amin'ny tany voazanaka sy ny fanajanahana amin'ny endriny vaovao dia ao avokoa miainga ny fomba ikolokoloana n'izany rehetrarehetra izany ny fiovanany itranga teto Madagasikara dia efa manamarika zavatra lehibe sy mifono hevitra lehibe any Ankerery Manana tamin'ny fanovanany governemanta farany teo tsy tongatonga ho azy ny fanovana fa dia mety misy antony lehibe tao ary izay tsy maintsy mametraka ny dian-tanany amin'izany ny firenena frantsay
ny tany Afrika moa dia firenena vitsivitsy no notetezin'ny flou frantsay Emmanuel Macron izay niresahana momba ny raharahan'ny Ukraine sy Rosia aloha no tena betsaka tao anatin'izay ary matoko ity raharaha ity tonga dia tsy janona fotsiny amin'ilay Apollo 21 sy ilay nosy malagasy manodidina fa mety misy resaka ihany koa makasika ny aminy hoe inona marina ny tena position ny Madagasikara raha miresaka ny ady atsika Ukraine sy Rosia amin'izao fotoana izao satria mbola tsy lanilany ny vavonin'izy ireo fony mbola ministra nisahana vonjimainka ny raharahambahiny ny ministry ny fiarovam-pirenena izay sady azo lazaina fa hoe tena mpiara-miasa akaiky amin'ny rosiana tamin'ireo fikarakarana sy ny fifampirarana momba na fitaovam-piadiana teto Madagasikara izay tsy lanilany ny vavony ny reto tandrefana ireto ihany koa misy ifandraisany amin'ny fanapa-kevitra maromaro atao amin'ny firenena mikambana mantsy izao zava-misy fitetezana atao izao ary tsy tongatonga ho azy ireny olo ireny fa tena misy antony lehibe hiarovana ny tombontsoany ny amin'ny ady amin'ny tranga atsika Ukraine nanamafy moa Andriamatoa Raymond Ranjeva ny profesora Raymond Ranjeva fa ny tenin'ny filoham-pirenena dia ny hoe tokony averina tsy misy adhevitra ireo nosy malagasy manodidina dia nambarany koa fa efa atsika io fa tsy tokony isy hoe fitakena intsony fa ny famerenana azy no tokony ho atao kanefa ejakilany ny frantsay aloha dia mbola tsy manana finiavana loatra iresaka an'izay fa mbola miazakazaka aloha izy ny amin'ny fandaminana ny resaka amin'ny ady atsika Ukraine sy ny fakanan'ny firenena mba omba ny firenena tandrefana rehefa avy eo dia ny olony eto Madagasikara izay voaheloka noho ny raharaha fanonganam-panjakana ny Apollo 21 no antondihany Ramatoa Catherine Colonna fa ny resaka nosy malagasy manodidina dia resaka hoe atao haingokaingo ny resaka fotsiny ihany zany fa dia tsy misy ninina antenaina amin'ireto frantsay reto mahakasika an'izany zay indrindra ilay izy Michel Valbera satria rehefa manombana zany tsika ti amin'ny hoe roa volana mialohan'ny atongavany Ramatoa Catherine Colonna dia ny mamaika azy araka ny fonambaranao teo mikasika an'ireto hoe teratany frantsay izay voasaringotra ary nampidirina mponja moa any Tsiafa momba ny raharahan'ny Apollo raika amby roapolo ireto isika tsy miditra lala aloha amin'ny tiatoandro ity Michel Arpera satria maromaro mihitsy ny adhevitra mikasika an'izy io tao ao misy fisa tsy misy tena nisy fisa tsy ny Apollo raika amby roapolo ny azosika ambara zany satria efa nisy ny didim-pitsarana izay mikasika an'io dia milaza isika fa nisy ny toetsafa fatra nisy ny fehy zany atao anatiny tia raharahana fanonganam-panjakana tamin'ny Apollo raika amby roapolo ity ary nakasika manokana ny ain'ny filoham-pirenena sy ny fianakaviany ary nisy ihany koa ireo manodidina azy eo indrindra isika Michel Arbera satria mamaika ny frantsay tokoa ilay izy ary efa ambolana maro mialohan'izao no efa naharenisy antsika an'izay hoe fitakiana ataony frantsay mba hamerenana any Frantsa andreto teratanina izay migadra aty Madagasikara reto misy amin'ny lalàna izay mamaritra an'izany amin'ny ankapobeny Michel Arbera misy mihitsy aza moa no hoe fanakalozana gadra na voafonja amina firenena anankiroa na maromaro fa ahoana ny mikasika ny raharaha eto Madagasikara amin'nyitony hoetrangana fanonganam-panjakana itony rehefa makasika aina ve dia tena tsy maintsy mbola mitoetra izany karazana andininy momba ny lalàna voalaza eo amin'ny fifandraisana ara-pitsarana angamba ohatra amin'n'ity raharaha ity satria dia mitaky mafy izany ny amerenana azy ireo ny fitondrana frantsay fa etsy ankilan'izay koa Michel Arbera dia mba mametraka fanontaniana ihany isika satria ny mamaika ny Frantsa moa dia mamaika azy fa ny antsika koa dia misy ny tokony hoe mamaika sy laharam-pahamehana ho an'ny Madagasikara mba manontany ihany isika ny mpitondra frantsay moa tena resantsika hoe manahoana kosa ary ny momba an'ireo averintsika izany sokajiana hoe malagasy na diaspora fiantsoana azy na teratany makarafinahitra na mpialokaloka politika ninninona zany izay sata mety hoe misy an'ireto malagasy izay mipetraka any ivelan'ireto manahoana kosa mikasika azy ireo satria tena maro no mitabataba sy tsorotsika hoe manaratsy mihitsy ny mpitondra n'izany izy mpitondra eo zany Michel Arbera fa fomba an'ireto malagasy reto ny mitsikera be fahatany indraindray momba ny fomba fitantanana eto Madagasikara inona no lalàna frantsay kosa raha mba ampiarina amin'ireny sokajina malagasy ireny satria matetika efa
efa tafahoatra loatra tsy misy fanginana tsy misy fitonina ny afitoka izy ireny afaka mitabataba ve ireny malagasy ireny raha toa ka manana satana ampialokaloka ara-politika any la frantsa izy ireo afaka manala an'izay fanginana izay avy izy amin'ny fanehoan-kevitra raha toa ka manana sata izy ireo tahaka ny hoe ankoatra ny fialokalofana ara-politika moa izany Michel Albert dia mety hanana sata koa izy ireo hoe nangataka hipetraka any frantsa noho ny antony manokana noho ny zava-misy avy amin'ny fireneny dia ina tokoa aza no fepetra mba raisy ireto mpitondra frantsay manoloana izany satria samy mba manana mamaika azy araka rahabakantsika to Michel Albert ny fiandrianan'ny firenena mihitsy ny tena voahitsakitsaka ny kirairy manana ny amin'izany satria nahoana tokoa moa rehefa misy olony frantsay eto Madagasikara ka voaheloka anony hoe antony lehibe izany fanonganam-panjakana izany any ka tena eloka be vava ny kirairy manana kanefa dia hoe tsy maintsy ho resahana av eo hoe alaina ny olona zay voaheloka hoentina any frantsa fa rehefa misy ny dia inona no mety ho takalona rehefa misy kosa ny malagasy any ivelany any izany hoe mialagasy mpialokaloko ara-politika mitabataba isan'andro amin'ny tambajotra serasera nahoana moa izy no lasa nandositra any nahoana izy no mipetraka any kanefa misy ihany koa ny lalàna amin'ny fehazy ireny na ny sata amin'ny fehazy ireny hoe tokony tsy mahazo maneho hevitra ara-politika io moa tsy voaja intsony io anikerery manana fa na ny resaka fifanarahan'ny vienne zany hoe efa hitsakitsahany ireto tandrefany ireto rehefa tonga ty afrika fa dia hitsakitsahany mihitsy ny resaka diplomasia ny amin'ny hoe tsy fahazoan'izy ireo maneho hevitra mivantana imasom-bahoaka amin'ny firenena izay iasany fa dia manaiky moa ny firenena afrikana ary ny mpanao gazety afrikana raha teo ihany koa dia mitatitra fahaly mihitsy mitatitra an'izany famokafokana ataony reto tandrefany reto any firenena afrikana inona moa no fepetra ho raisi ny reto frantsay zany ho an'ireo malagasy monina any frantsa ireo ka mialokaloka ara-politika izay maneho hevitra isan'andro isan'andro amin'ny alalan'ny tambazotra ary miteraka fikorotanana mihitsy ho an'ny firenena zany satria na teny ratsy na kitaba be dia alefa ao anatiny na ny fanozonana ny firenena aza dia atao ny sasatsasany amin'izy ireo kanefa dia mangina fotsiny ny fitondrana frantsay atreo ny fandalianantsika aloha tamin'ny ity atoandro ity aingo malala natali fa dia irosontsika ao anatin'ny fampahalalam-baovao voasakana tsy afaka nihiditra tetsy amin'ny magro beoririka ireo vehivavy tima analamanga izay nikasa ny anamarika ny 8 Martsa androany vao maraina dia efa anobahana ny mpitandro ny filaminana ny lalana miditra ao amin'ny magro beoririka teo ivelan'ny toerana noho izany no nanao fitaopivavahana izy ireo nanamariana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy tsy resaka politika no antony hetsika androany ho iatrahan'ireo vehivavy tima izay tonga teny an-toerana ramatoa Raelsoa Arfinina afloan'ny vehivavy tia manalamanga no manazava toy izao zavy izay vehivavy a vehivavy tiako Madagasikara andron'ny vehivavy maneratany a ny androany a 8 Martsa dia tonga eto izay tsy ila sotasota tsy ila nininina fa tena hoe ankalazan'le hoe mahavehivavy anay a amin'ny hoe mahandro iraisam-pirenena ny 8 Martsa dia eto izany izay tonga mangataka izany izay amin'ireo mpitandro filaminana mangataka amin'ireo mpitandro filaminana izay satria hitanareo zao ireo vehivavy a tsisy lehilahy eo na ray ary fa tena hoe andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy androany manao fety izay efa niomana izay izany tata efa vita daholy a na ny estrady a ny zavatra izay ataonay ary fitaombavaka lehibe no ataonay androany tsisy hoe inona kabary ary angamba mety tsy misy fa fitaombavaka dia misy fijoroana vavolombelona izany a ataona mpanakanto a sy vehivavy a mpanao politika ary olontsotra izany a amin'ny fiainana hoe ahoana amezana traikefa ireto vehivavy betabe ireto dia izay izany miatongavana eto eto moa izay dia malahelo dia malahelo satria ohatrany hoe voatohana izany la fahafahanay vehivavy izany a amin'le asa amin'le hoe mahandro iraisam-pirenena anazy dia mbola mitalao izany izay mitondra fanjakana tsy ahavitanininina izay tompo fa hoe zoan'ny vehivavy izany a izany hoe amin'ny mahandro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy izany tsy tokony izy ny fangatahana lalana amin'ny fanaovana hetsika amin'ny andro iraisam-pirenena toy izao tsy misy ihany koa ny fikasana anonganam-panjakana fa fety no tanterana ho iatrany ny filohan'ny vehivavy tia manalamanga amin'ny mahandro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy a andro iraisam-pirenena ho a
Katsi andre to Madagasikara rehetra na fetin tim tawan fefavy rehetra rehetra tokony tsy misy izany hoe angataka izany fa samy maneo ary betabenge ny hetsika tao androany e misy a any alarobi any tambarina andrina ny mamasina fa maninona izany ny eto ny sakanana izay tsy hanongam-panjakana fa hoe anao fety izay a hitanareo tsara ny paozinay e tsy hoe olona dia anao inona fa tena hoe mentaika daholo eo anao fety dia izay izany no mba tenenay fahapiresaka amin'izareo izay a dia hita eo izany a zay ataony izay aloha eto a tsy mahametsi ny mpitandro filaminana za zao vadina mpitandro filaminana taloha fa maty moa ny vato fa le izy a tsy miady aminareo mpitandro filaminana izay fa le izy a nareo asany ataonareo mena ambany mena baika fa na izany kosa ny ara na izany kosa ny ara mba jerevy ihany ny zava-misy e mba jerevy ihany mba jerevy ihany hoe rariny ve zavatra tao amin'ny zavatra izay ataonareo fa izay tsy mahametsiny anareo mpitandro filaminana mihitsy tsy nanaiky ny resaka tamin'ny mpanao gazety moa ireo mpitandro ny filaminana izay teny antoerana androany maraina saingy raha ny vaovao azy kosa dia tsy nahazo alalana ny hetsika ka izay no antony fanakanana amin'izay fanamariana ny valomaritsa izay hatrany tetsy amin'ny kianjany barema masina no ivo ny fankalazana ny andro ny vehivavy androandry tonga ny tarika izany ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mivady manana anjara toerana amin'ny fampandrosoana ny firenena ny vehivavy hoy Ramatoa Mialy Rajoelina nandritra ny fandraisam-pitenenany mbola maro anefa amin'izao ny endrika fanilikiliana ny vehivavy amin'ny fandraisana fanapaha-kevitra eny anivo ny fiarahamonina sy eto amin'ny firenena raha natao izao ny ampahany tamin'ny fandraisam-pitenenany Ramatoa Mialy Rajoelina nandritra izany teo amin'ny fandraisam-peo ny ajatiana Randriamisaina satria amin'izao taonjato fa raika amin'ny roapolo izao dia tsy tokony ho fanaka malemy na ravaky ny lalana na aingo ny tokantrano intsony ihany ny vehivavy fa manana andraikitra sy ny toerany eo amin'ny fiarahamonina sy ny firenena raha vao vehivavy no resahana dia betsaka ny azo hamaritana azy izany vehivavy izany dia matanjan-tsaina be fitiavana mihevitra izay maso ny hafatrany ka manadiny tenany mihitsy aza matetika toetra mampiavaka ny vehivavy ny fahaizany mifehy andraikitra maro ary izay no mampifameno antsika amin'ny lehilahy manoloana ny tsindry ara-tsaina izay iainana matetika eo anivon'ny fiarahamonina dia tsy maintsy miaritra mijoro mitraka ny vehivavy ny manabe zazavavy dia manabe firenena izay tena mifandray tokoa amin'ny loahevitra namariana ny androandroany dia ny hoe fanabeazana ny ankizivavy fampizakantena ny vehivavy antoky ny fampandrosoana lovain-jato iara-mahita fa mbola maro loatra ireo vehivavy izay miankindoha amin'ny lehilahy ireo izay zazavavy tsy avela mianatra tsy avela hisitraka ny zony izay mahatonga ireo zatovovavy miditra amin'ny fanambadiana aloha loatra rehefa tonga eo anivon'ny tokantrano anefa izy ireo dia miaritra ny fanilikiliana ny latsa ny vono sy ny fanitsakitsahana ny tokantrano mizaka ny mafy ny vehivavy isika vehivavy no fototry ny fampandrosoana manomboka eny amin'ny fiarahamonina ka hatramin'ny fiainam-pirenena isika no manefy ny taranaka olombanina satria miainga avy eo amin'ny tokantrano ny fanabeazana tsy tokony sintsony araka izany ny fanilikiliana ny vehivavy hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina mifameno hatrany amin'ny fampandrosoana ny vehivavy arana toy izao ny ampahany tamin'ny lahatendry natao ny filoham-pirenena Andry Rajoelina koa eto dia manentana ny lehilahy rehetra mba anaja ny vehivavy tsy anilikilika azy ireo ary indrindraindrindra tsy ataontsika andro fankalazana fotsiny ihany ny andro androany fa androany isika lehilahy tsy amin'ny sabotsy ty izany tsy dekre fa baiko nomeko dia tokony a ataon'ny lehilahy rehetra izay a tia ny vehivavy na ny asan'ny vehivavy rehetrarehetra ao tokantrano androany a tsy amin'ny asabotsy
tenenareo ny vadinareo satria izao ianareo vehivavy an ao an-tokantrano dia ianareo ny mpiery mpahandro sakafo dia aloha zay lehilahy aloha mba hahandro sakafo zany nareo misafidy ny loka zay tianareo izany vehivavy zany tokoa anery zareo ka tsy misy fankasitrahana ary indrindraindrindra hodina tsitana tsita miasa taony zany vehivavy zany miaritra ny mafy ny vehivavy malagasy ny vehivavy rehetra misedra ny mafy ny vehivavy rehetrarehetra arary ny sihintsiny raha toa ka mankalaza an'izao andro zao tsika andriamanitra nanome anareo andriambavalanitra satria manana ny taolatehezany ho fanaja fa tsy ho finehezany ny vehivavy koa noa ananana ny tsara satria ianareo a no manabe mikolo sy mikarakara fa ianareo no masoandro manafana sy manazava tsy matsiaro reraka fa miezaka lalandavo fa ianareo ihany koa ilay volana amin'ny alina ka ianteheranay raha setra tojo ny tena lalina miasa mangina ary matetika hoditsita ary rehefa mandray andraikitra kosa nefa ianareo a dia tena hita fa tena mahavita hoelavelonane ianareo vehivavy samianareo soavinjanahary samia ianareo tahian'andriamanitra hisitsaka ny tsirony tany sy ny andony lanitra ho anareo vehivavy malagasy rehetra fa vao ny toekarena kosa indray tsy voafeny fiakaran'ny vidim-piainana ka voatery mampiasa fitaovana hafa ny banky fohibe ny madagasikara tafiditra ao anatin'izany ny lalàna momba ny fahamarina toerana ara-bola na ny stabilité financiara tsy ampy ny fitaovana entina manara-maso izay fiakaran'ny vidim-piainana izay ankoatra ny fijerena ny fahamarina toerany vidiny entana dia tokony ara-miasany koa ny fahamarina toerana ara-bola ilaina noho izany ny lalàna mifehy izay fahamarina toerana ara-bola izay ny profesora Ery Ramiarson manapahaizana ara-toekarena no manazava teo amin'ny micro ny hombonandranina barjon ohatrany tsy voafia zany le inflation anatin'le izy na de ohatra aza zany hoe misy le zavatra zany a ampiasan'ny banky zany any zay hoti zay akoatran'le hoe zany hoe mijery an'ilay antsoina hoe stabilité de prix zany le banque centrale de tokony jerena koa zany antsoina hoe stabilité financiaire zany hoe misy karazana hoe a facteur hafa zany a zay mety miteraka zany a instabilité mety miteraka zany a inflation koa zany anatin'ny zavatra zay tsy ampy zany le hoti zany a apetraky ny banque centrale zany a fotsiny hoe ireo no afahana zany a micontrôle zany mifehy zany fiakarany vidim-piainana fa misy zany ny antona hoe zany hoe stabilité financiaire koa jerevana zany hoe somary mandeha lavidavitra kokoa zany a ny fanaraha-maso zany hoe fanaraha-maso zany a eo anivon'ny banky fanaraha-maso zany a eo anivon'ny orinasa koa indraindraindrindra tsy tokony isy zany a karazana hoe a fandraisana zany a risque bebe kokoa au niveau'ny banky zany a sy au niveau'ny orinasa satria zany a vokatry ny hoe karazana hoe zany hoe optimisme agnaby zany ohatra bebe koa zany a ananan'ny banky zany ohatra nanananny atabe zany a de lasa zany zareo manao zany zareo prise de risque excessive de iny zany a ohatra zany hoe mibe dabe ny trosa ataony ohatra na investissement risque atao ohatra anatin'ny zavatra zay de reny zany a miteraka zany reny a instabilité de eo zany le mahatonga an'le hoe loi zany a mikasika an'izay tsona hoe ilaina zany le hoe loi sur la stabilité financière zany a mba hahafahana zany a misoroka mialoha zay mety zany a crise financière indrindraindrindra zay mety hoe fiakaran'le vidim-piainana zany la hoe instabilité tapoka zany au niveau macroéconomique zay zany mahatonga ny zavatra io ohatra angamba zany ohatra zao zany ohatra hoe ny banky zany soohatra de voafehezina hoe a ohatra hoe ny valeurany crédit any ohatra par rapport any passifany de misy limite ohatra any hoe misy ohatra hoe tsy tokony ohatrany ohatra hoe 120% ohatran'izany satria ny banky ndraindrainy hoe mampetra mbola ohatra hoe 4 fois ny actifany de tsy mety zany zay fa mety miteraka zany zay satria vao zany antapisa raha vao ohatra manao risque any hoe tsy mahavoalavola izy ohatra de miteraka crise zany zay de misy zany antsoina hoe instabilité financière tokony ahena ny fahazoany banky ara-barotra mampindram-bola ho an'ny mpanjifa miakatra antinady amin'izay ka tsy mampidina ny vidim-piainana ny rafitry ny banky famatsiam-bola eto amintsika dia mbola ho an'ny varotra madinika fa vitsy ny fampindramam-bola ho an'ny famokarana toy ny fanazavana tokony ahena zany a ny octroi de crédit zany ataon'ny banky ho an'ny client satria dikany hoe octroi de crédit zany
dikany zany création monétaire dikany dikany zany miakatra ny consommation miakatra ny demande zany dikany zay dia miakatra zany demande zany dia miakatra ny vidim-piainana tanjon'ny banque centrale zany tamin'iny dia hoe mba hampihena an'izay zavatra izay dia nefa zany araka mipetraka zany taux io dia le izy zany lasa ohatrany hoe misy impact zany le izy au niveau an'ny banque commerciale satria eo aminy zany be dia be zany ny olona manao demande de prêt zany na de crédit lasa tsisy tsony zany ny liquidité zany hoe afahany manao zany zavatra zay zany hoe misy demande zany eo zany be dia be fa izy zany tsafaka izy zany a mamaly zany zay filaniny ny sehatra tsy miakina zay zany hoe ny tena marina zany a ny ankabeazan'ireo crédit zany a zay hoe angatahan'ny secteur privé any amin'ny banque reo tsy hoe kory zany reo hoe crédit zany a hoe zany hoe prêt zany a hoentina anaovana production loatra fa resaka zany a activité zany de rente le izy zany hoe activité profitable à court terme ke varibatra madinidinika sy ny sisa anatin'ny zavatra zay satria zay araka nitenentsika teo hoe système bancaire to amintsika zany a mbola tsy mamaly zany le besoin économique antsika le hoe ifinancer zany a activité productive zany na hoe profitable sur le long terme satria zany tsy na banque commerciale zany reo no zany tsy afaka izy zany a financer activité ohatra hoe après ohatra hoe averina folo taona na hoe roapolo taona sy ny sisa anatin'ny zavatra zay. Mitombo ny filan'ny sehatra tsy miankina famatsiana ara-bola eny amin'ireo banky ara-barotra ny fanjifana ihany nefa no tena ankamaroany izany fa tsy ho an'ny famokarana hoy ny baitokarena tsy mampihena ny vidim-piainana nefa ny habetsahany ny trosa ho an'ny mpanjifa fotsiny ihany. Antony ampiakaran'ny banky ny tany zanabola sy ny tany ny fametram-bola. Hitataratra vokatr'izay ny tsy fampian'ny vola ho an'ireo banky ara-barotra ho hiatrany ny fanampanazavana entin'ny profesora Ery Ramiarson manapahaizana ara-toekarena. Vokatra le tsy fisiny le tena hoe zany hoe activité zany a productive eto amintsika zany hoe miatana zany fakara miarikary antsika ny tena marina nefa zany betsaka ny olona mitrosa dia izay zany somary mampanahy zany zay au niveau any banque centrale zay zavatra zay hoe le banque zany a te hampitrosa vola olona be dia be a le sete be zany ohatra ny hoe mitrosa vola be dia be ante fotrosa vola be dia any amin'ny banky nefa zany refa tadirifana zany ny ekonomia tsy mandeha dia atao inona zany le trosa reo zany hoe mety misy zany amzatao zany risque anakiroa na voalohany zany a mety tsy ho ramborsen'la olona zany le vola trosany tsy voaverina ly satria mety hoe tsy magnompo zany zareo ataony na faharo zany a mety hoe lasa mifinance consommation fotsiny zany le crédit fa tsy mifinance zany a activité de production zay a ny résultat zany a mety hoe ampihena inflation any arina no zany raha ohatra zany isaka crédit zany hoentina financena consommation tsisy contrepartie productive dia homaika zany zavatra zay mampiakatra inflation donc ho an'ny banque centrale zany de hoe eo activité zay ho finance ny banque reo zany a tsy anana effet zany a ampihena zany ny inflation na hoe stabiliser an'le prix zany a à long terme na court terme zay zany mahatonga ny banque centrale zany a milimité an'le izy de ny banque ero zany ohatrany hoe misependa satria satria na hoe izy zany misy client zany demande be dia be zany ao efa zany le izy tsy afaka valiana satria noho zay antony zay tamin'izao zany le vola zany tsy de mandeha fa olona mitrosa zany zao mipetsaka satria ny difficulté enga amin'zany zavatra misy de io zany natahoran'la banque centrale zavatra io hoe tsisy production firy tsisy vola firy eo aminareo nefa nareo zany irefuse financer nefa le activité financer areo tsy activité productive le izy fa mety activité de consommation na hoe activité risque le izy de homaika zany zavatra zay manokotona zany zay stabilité macroéconomique zany indrindra zany resaka inflation resaka afa manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana ny filohan'ny fikambanana ifanampian'ny teraky vakinakaratra na ny fiteva Antananarivo mba hijery akaiky ny tanjam-pamokatra manoloana ny olan'ny fambolena sy ny tsy fandriam-pahalemana. Ny filohan'ny fiteva Antananarivo Rijamanana Jean Ernest no manazava ateo amin'ny fandraisam-pionobin'Andriana Parjona. Raha ny vahoaka ny vakinakaratra no asiana teny kely de azo lazaina hoe ny valopolo isanjaton'ny mponina dia tantsaha avokoa mivelona amin'ny fambolena sy ny fiompiana ka mahakasika izay indrindra no anaovan'ny fikambanana antsoavy ho an'ny mpitondra fanjakana mba hijery manokana ireo mponina any ambanivohitra satria azo lazaina hoe mikaikaika ihany izy ireo amin'ny tsy fandriam-pahalemana sy amin'ny resaka aretina ny zava-maniry sy ny bibiompy izay zany de
manidana foana amin'ny fitondram-panjakana fanoanana ireo tatsahantsika ireo satria mba tsy ho tonga amin'ilay hoe mamboly dia lasa fahazarana mambolombolo fotsiny ihany fa tsy mijery an'ilay tena hoe hamokatra be dia azo amin'ny bava fa andaontsika hametraka fanampy hahatonga ireo tatsahantsika ireo tena hoe ho mpamboly moderna ho mamokatra be a ary azahoana amin'ny bava ary ho tena produktera tsara amin'ny lafiny ara-toekarena. Zanakazo fihinam-bosy azo aingam-pitombo dimy arivo fototra no novoavolon'ireo ampikambanao amin'ny fikambanana ifanampiny ny teraky vakinakaratra na ny fiteva Antananarivo ny sabotsy lasa teo teny amin'ny toeram-pambolen-kazon'ny fikambanana eny Ampangabe Analamanga Park. Nanotrona ireo olona mahery ny 500 tamin'izany ireo ray aman-drenin'ny faritra ny olom-bofidy sy olom-botendry ary mpandrara samihafa. Zava-dehibe amin'ny fikajiana ny tontolo iainana ny fambolen-kazo hoy ny fanampanazavana. Natao moa izao fambolen-kazo izao satria matsiaro tena manana didigoavana ny fikambanana amin'ny fikolokoloana ny tontolo iainana satria didimasina eto amin'ny tany sy ny firenena ny fikojakojana izany tontolo iainana izany amin'ny olom-pirenena vanina ihany koa. Dia raha antsika mahalala ny fiovaovan'ny toetr'andro ka rariny sika raha anao izany adidy lehibe izany mba olovan'ny taranaka faramandimby. Tena zava-dehibe ny fambolena hazo satria ny mamboly hazo dia mitovy amin'ny hoe manome aina satria ny hazo no manadio ny rivotra iainantsika, ny hazo ihany koa no miaro ny tanintsika ho andriaka miaro amin'ny erosion ary ny hazo ihany koa no mitazona ny hamandoana hahatonga ny loharano tsy horitra. Ireo singa telo ireo zany a no tena singa fototra iveloman'ny olombelona ka tsy azontsika hidiverina amin'ny fanolokoloana ny tontolo iainana. Vaovao ny politika kosa indray anana ny kandidana manokana ny Antokarema amin'ny fifidianana filoham-pirenena izao tanterahana amin'ny fitaona ity hoy ny sekretera nasionaly ny Antokandroany. Tsisy ny fanohanana kandida satria efa manana ny fotokevitra hijoroany manokana ny Antoko. Na izany aza dia tsy mbola fotoana ilazana kandida atolotra amin'izao. Raha ny fangatany mpikambana moa dia ramatoan'ny Kiratsiraka no arotsaka 5 tsy mbola nisy aloha ny fanapaha-kevitra. Manazava ary ny sekretera nasionalin'ny Antokarema ramatoan'ny Kiratsiraka. Tsy hanohana kandida ny Antokarema satria tao anatin'ny 7-40 taona ary 7-40 taona amin'ny 5-50 ny volana martsa zao ny Antokarema ary ankalazaina amin'ny fomba manetriketrika ao an-tsamanitra dia nanabe olona nitaiza olona ary manana ny ideolojiany ny Antokarema, manana ny fotopisaina ny Antokarema ary ataoko angamba fa izany tsy zavatra mora findrafindra amin'izay olana akafany a ka nanabe olona ny Antokarema dia aleo ny Arema ihany no milatsaka. Ny Arema zany mandrosaka kandida amin'ny izay fifidianana zay misesy eo. Ny Antoko moa zany no nangataka fa mbola misy ny zavatra zay tsy maintsy hojerena. Nangataka ny tenako ry zareo ary mbola naverin'ny professeur Anja teo hoe milatsahinao ho fidiana. Betsaka ny adidy aman'andraikitra, betsaka ny tsy moramora zany mitondra firenena zany. Tsy midikan'izany hoe tsy haiko fa ny fahafantarako anazy be loatra no ataoko angambany hoe tsy hoe mampisalasala fa misy ny zavatra tsy maintsy jerena alohan'ny irosoana amin'izany ary indrindraindrindra moa zany ka misy koa ny fanontaniana hoe izy fifidianana ve amin'ity taona ity. Betsaka ny olona manontany hoe ahoana ihany izy ity, mandeha ve izy ity, ampy ve mivolanaovana fifidianana, tsisy vola ve anaovana fifidianana, misy ny teny hoe isy ny transition, misy ny teny hoe isy ny zao. Sa hotakotaka amin'ny politika ary ataoko angamba fa mbola tsy fotoana an'izao a fa dia izahay zany a. Ao anatin'ny fametrahana ny rafitra rehetra manerana ny faritra ny Antoko amin'izao, Androany moa no nanamarika ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy ny Antoko Arema ka nisy ny fampiofanana ireo vehivavy mpikambana ao amin'ny Antoko amin'ny sehatry ny fandraisam-bahiny, ny lalàna momba ny zofototra, ny fitaizana raha sendra ny zaza maditra toy ny fanazavana. Mbola manana programa izay napetraka tamin'ny fidianana ny tenanay tamin'ny 2020 dia nifametrahana ny rafitra amin'ny Antoko
dia fametrahana ny rafitra izay izany no enjehanay ao anatin'ny fotoana kely fotoana fohy izay mbola azonay anaovana an'izany fa sao dia lazain'olona hoe manao pré-campagne fa mametraka ny rafitra manerana Madagasikara ny atoko a satria tokony tamin'ny 20 sy 20 izay nanao an'io a dia izao moa izany niatratran'ny COVID dia izao vao afaka manao azy sady rehefa tavy ny orana dia sahirana dia io moa izany dia arakaraka ny toetrandro ihany ny afahanay mamita ny efapolo distrikta mbola tsy voatety fa ao anatin'izay izany moa izany dia efa manentana ny vehivavy manentana ny izay te hilatsaka io moa izany dia iaraha-mahita fa misy ny ayay izay mety hisy ao amin'ny le i ao anatin'le seni hoe indépendant ve ny senisa tsy indépendansa la voix de 100 mètres ozy ny fitenenana zany hoe mety manatompo izy na manana patron ka eo moa zany no misy ny ayay fa raha tokony iroso amin'izany dia ny sotoavina repoblikana angamba ny tondrasana azy ary izay no anentanana ny olona rehetrarehetra isam-bavatranony hoe mijerefa ny anaranao any amin'ny fokontany a misorata anarana hovidiana satria ny olom-pirenena tsirairay dia manana didy manandraikitra amin'ny firenena vaovao ny toetry ny andro kosa indray tany amin'ny manodidina ny 2.7 kilometatra andrefan'ny distrika ny Morombe no nisy ny foibenyilay rivotoza Fredy tamin'ny antoandro teo raha ny vaovao avy amin'ny meteo mitondra rivotra 70 kilometatra isanora ity rivotoza ity izay arahana tafiotra 5.0 kilometatra isanora efa niena ny heriny ary mia manalavitra ny morotsiraka andrefan'ny Madagasikara mianavaratra andrefana amin'ny hafanganam-pandeha efa hatrambin'ny 10 kilometatra isanora foana avokoa noho izany ny filazana loza momba ny rivotoza tany amin'ireo faritra nahazo izany andriamatoa lahatra mampionina teknisianina amin'ny famantarana ny toetry ny andro no miresaka momba izay raha ny vaovao misongadina mahakasika ilay rivotoza Fredy amin'izao tapany maraina izao a ary tamin'ny 10 maraina teo izy dia tany manodidina 2.7 kilometatra andrefan'ny Morombe no nisy ny foibeny mbola voasokajy ao anatin'ny antsoina hoe cyclone tropical tany izy na dia somary niena kely aza ny herina eo amin'ny 70 kilometatra isanora zao ny rehevitra entiny arahana tafiotra 5.0 kilometatra isanora mizotra manongia ny mianavaratra andrefana izy amin'ny hafainganam-pandeha 4.0 kilometatra isanora raha izay mpizotrany izay dia miezaka manalavitra ny morotsiraka andrefan'ny Madagasikara izy ka tsy misy ahina intsony izany aloha atreto ny fiatraikanytya rivotoza ity raha ho an'ny Madagasikara vokatr'izay indrindra dia foana avokoa ny filazana loza mahakasika ny rivotoza any amin'ireo toerana sy faritra nara izany na izany na tsizany aza nefa noho ny fisiny izy io ao amin'ny lakandranony Mozambiky dia tombanana mbola ikorotana ny toetry ny andro any an-dranomasina amin'ny morotsiraka andrehafana sy atsimo andrehafan'ny Madagasikara iny a noho ny alindrano a ateraky tia rivotoza ity ho amin'ny animo izay iangaviana zany ny mpampiasan'ny ranomasina manomboka eo Besalampy hatrany Cap Sainte Marie mba tsy arika mihitsy aloha mandrapilamina sy mandrapalasa lavitra nytya rivotoza ity entanina ihany koa ny rehetra mba hanaraka foana nytoromarika eo ameny manapahefany ny fotiny isoroana ny loza mety isy eo mbola misy hatrany ny rotsakorana ho an'ny faritra maro eto Madagasikara voakasika izany eto amin'ny faritra Analamanga indrindra amin'ny fiafaran'ny tolakandro raha ny toetry ny androntsika ankapobeny eto Madagasikara raha ny sady azo avy amin'ny zanabolana amin'izao maraina izao aloha dia saika mbola misy orana ihany a any amin'iny a morotsiraka andrehafana iny torakisotsiraka atsianana mandrandrahoana kosa ny andro amin'ny ankapobeny a ho an'ny faritra hafa hita eto ihany koa fa efa miamisavany an-dalana ny andro a any amin'iny a faritra atsimon'ny nosy eny raha ny tolakandro kosa indray dia saika hiverina ny rahona mety arahana orana tandrifindrahona saika manenika ny faritra maro eto Madagasikara raha ho amin'ny io raha ny eto amin'ny faritra Analamanga aloha dia somary mandrahona mitsitokotoko amin'izao a tapany maraina izao iverina andrahoana tsikelikely izy io a makany amin'ny atapany ariva ary mety iserjika isina orana tandrifindrahona amin'ny fiafarahan'ny tolakandro na ny alina izay no amaranantsika ny vaovaon'ny radio antsiva tompokilasy tompoko vavy saotranao ary naharitra ny anio izany hatramin'ny farany.